Eny ary tompoko, dia ny vaovao mahakasika ny toetr'andro indray no aroso anao amin'izao fotoana izao manolotra ny fiarahabana. Ahitana andian-drahona ny ilany atsinanan'i Madagasikara izay mitondra rahona sy erika manify amin'izany faritra izany fa mazava kosa ny lanitra any amin'ny ilany andrefana. Ny nandrafitra ny andro dia ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana hatrany. Toy izao manaraka izao kosa ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso fahefatra ambin'ny folo ny volana janoary 2017. Hanorana malefaka ny faritra Sava sy Analanjirofo. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any amin'ny faritra Diana sy ny any amin'ny faritr'i Bongolava iny. Ho lalovan-drahona ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy hatrany ny orana malefaka any Antalaha sy Analanjirofo any. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa ny ilany andrefan'i Madagasikara, mahazo ny faritanin'i Fianarantsoa sy ny amin'iny tendrony atsimon'ny Nosy iny fa andrahona ny andro ny amin'ny faritra sisa tafiditra ao anatin'izay ny faritra Analamanga. Mikasika ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso indray dia tsy dia misy fihetsehany firy, izany hoe somary mangatsiatsiaka hatrany aty amin'ny faritry ny afovoan-tany ny amin'ny maraina ary manevokevoka ny amin'ny ilany andrefana. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 14 hatramin'ny 19 degre ny maripana vao tombantombana, ny morontsiraka kosa manodidina ny 24 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia 33 degre celsius ny maripana ambony indrindra hitantsika any Maevatanàna sy ny any amin'ny faritanin'i Mahajanga ary 30 degre celsius ny any amin'ny faritra Nosy Be sy Sambirano. Dia raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia hanorana malefaka indray ho amin'ny rahampitso any Johannesburg sy Paris any. Ho lalovan-drahona kosa ny faritr'i Bangkok, Nairobi ary Milan. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso faritr'i La Réunion hifandimby ny rahona sy masoandro any Comores. Hanorana malefaka ny faritr'i Maurice sy Seychelles. Dia hatreo indray tompokolahy sy tompokovavy ny mamarana ny météo antsika. Mirary anao hanao faran'ny herinandro mahafinaritra be izay ekipan'ny Météo Malagasy ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.